Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alarobia 14 jona 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 15 jona 2023 amin'ny enina ora maraina. Mila malina hatrany ny eny an-dranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana mahakasika ny haavon'ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, andrahoana mitsitokotoko, ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonjy na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, manodidina ny iray hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny taolaniaro, andrahoana mitsitokotoko, ho avy avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena, andrahoana mitsitokotoko, ho avy andrefana ny rivotra ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hiovaova ny tolakandro ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Akaboa, hisy tandrifin-drahona ny any atsimon'i Toliara. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,3 hatramin'ny 2,3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1,1 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo andrefana na andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, andrahoana mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy kilometatra isan'ora. Hahatratra 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora manakaiky ny tendrony avaratra. Ho tony ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.